Faly tafahaona indray amintsika rehetra mpagnaraka fandaharana Ça se dit bien dit ato amin'ny groupe Ino Vaovao na ny magnaraka amin'ny alalan'ny page Ça se dit bien dit. Ny vahintsika niany dia tsy iza fa i Espérance izay fantatsika koa tamin'ny anarana hoe Copie Coller Black Nadia. Miarahaba anao zahay Espérance ary faly mandray anao ato amin'ny fandaharana. Faly miarahaba anao koa ny tenako dia faly miarahaba antsika jiaby izay mijery amin'izao fotoana. Maromaro ny fanontaniana tonga, maromaro koa ny torohevitra izay avy tamin'ny mpanaraka fandaharana sy ny mpankafy anao. Idirantsika aloha fanontaniana voalohany hoe iza no tegna agnaranao, avy aiza anao, firy taogno raha ohatra mety, dia manan-janaka, manambady? Ya, misaotra betsaka nametraka fanontaniana. Ny tegna agnarako zegny Tiana Janick Espérance, avy amin'ny faritry Tamatave igny, Foulpointe, Brickaville, mahazo ila hely Toliara. Dia taogna teraka tamin'ny 13 novembre 1991, 26 ans, mbola tsy niteraka, mbola tsy manambady. Talohan'ny anao nagnano copie coller ni-participe tamin'ny concours copie coller, efa nisy efa nihira anao sa tamin'igny misy hoe tafaran'igny zay vao anao nihira? Za zegny fa hatramin'ny mbola kely fa tia nihira, dia efa nandray anjara magnano concours de chant regny madinidinika le an-tanàna an-toerana, magnano cabaret, dia efa tagnatina groupe taloha, dia commence tao zany fa nahay nihira mihitsy. Dia ino no tegna nahasarika anao nagnano copie coller Black Nadia fa tsy le tsy olo hafa zay nalainao tahaka tamin'io? Ny tegna nahasarika anahy zegny satria za fa mpankafy Black Nadia fa hatramin'izay, dia avy eo koa haiko zany mangala tahaka le feony, dia mba nagnano izay za dia iny izy tafavoakany. Eo amin'le mangala tahaka feony anao, tsy anao zay koa fa mihira amin'ny hiranao feo hafa ataonao dia magnano hiran'i Black Nadia na magnano feon'i Black Nadia sa feonareo misy hiranao avao koa niboaka taty afara mbola mitovy feon'i Black Nadia koa? Le raha zegny marina hoe za nagnano copie coller an'i Black Nadia, anao zegny kôfa mahay mihira hainao mitsikomba timbre-n'olo jiaby io, fa za zegny tonga tamin'i Black Nadia timbre-ko zegny fa kasokasoka karahan'zegny za nihira hatramin'izay, dia lasa mora taminahy zegny nangala tahaka le feon'i Black Nadia. Dia amin'le hiranao amin'ny maha Espérance anao, ekenao fa mitovitovy amin'ny feon'i Black Nadia feonao sa feo hafa mihitsy feonao amin'ny hiranao? Misy tsy mitovy fa antsika zany fa zatra mitandregny Black Nadia dia fa zatra mijery an'i Espérance nandritra ny copie coller igny, dia karaha mahita hoe mitovy fogna le feo nefany misy mahasamihafa ananjy izy io, karaha ny anahy manokana zao za mahatsapa fa marangitra feoko, aiguille, dia avy akeo koa tremolo, bebe tremolo kely zay za rehefa mihira dia tandrenesy tsara dia hainareo manaraka ananjy avy akeo. Ary eo amin'le rythme ny hira, maro koa ny mivolagna hoe mbola mitovy amin'ny rythme hiran'i Black Nadia fi rythme ny hira aboakanao tafara taty. Ya, magneky longa za tamle voalohany, le hira voalohany navoakako nitondrana titre hoe Jaloko igny, maro nivolagna hoe fa mbola mitovy Black Nadia igny, fa za ndraiky zegny amindreo fa miezaka miala amle couleur Black Nadia igny fa hitanareo izy za tsy ho ratsy. Amle hira Jaloko igny, misy magnontany ao hoe mi-viser olo anao aminazy igny satria toy nisy olo tia basa niaraka taminao fa za tsy de tsy idirantsika loatra histoire igny fa mi-viser olo anao aminazy igny sa karakory? Tsy mi-vise olona tompoko, fa le raha zegny raha hita iaignan'olo amin'ny andavanandro magnodidina dia misy olo koa zegny ni-proposer le hira dia nataoko le hira fa nety taminahy. Fa nisy raha karakaraha igny zegny nandalo tamin'ny fiaignanao tamin'ny moment regny sa? Mbola tsy ary nisy, mbola tsy ary nandalo jaloko. Mbola tsy ary nisy lehilahy nahajaloko taminao zay? Tsy mbola. Misy mivolagna koa hoe magnefa lehilahy ianao, migiaka toaka be, mety ho fankaratsianao fo zegny sa mety zavatra efa nisy marigny? Karaha zay artiste bôkany e, maro raha tsy ahon'olo momba zay e. Misy sasany ataon'olo magnano film X e, misy tary e, taty e, fa za zegny mi-confirme aminareo fa za tsy migiaka toaka be no tsy marilahy. Fa misy olo miaraka aminao? Misy olo ndraiky miaraka aminay. Misy magnontany koa hoe karakarakory genre ny lehilahy tianao, lava, fohy, maintimainty, malandy? Sarotra zegny boka ivôlagna hoe tsy tiako le mainty, tsy tiako le fotsy, samy tiako fogna fa ny tegna goût-ko zegny lehilahy lava, zarazara hoditra. Ankoatran'izay, resaka fitafinao, sanjinao zay de zay tonga mahavolagna izy, maquillage, volo vidiana zegny terme nataondreo amy commentaire ao, volo vidiana zegny. De izy efa karaha io mihitsy tianao sa de anao magnano maquillage-nao sa olo hafa magnano izy aminao? Mikasika an'le fitafy longany tsika resaka, maro zegny koragna mandeha hoe hafa tsy montimontina sy ny tariny. Zay zegny fa karahan'io, surtout za zegny maha à l'aise anahy le sexy. Surtout rehefa le miakatra sehatra igny za, fa amin'ny andavanandro ndraiky za tsotra karaha olo jiaby. De mikasika an'le volo vidiana, le raha zegny karaha hoe mahafinaritra antegna fogna magnano amin'ny raha fa iza ndraika misy volon-doha afaka mijery antsika ny any amin'ny hirako raika mitondra lohateny programme-nay zay, agny zaho naturel tsara, tsisy raha marobe. De le izy anao magnano maquillage-nao sa olo magnano izy? Za misy olo miara-miasa, izy zany magnano maquillage. Ankoatran'izay, mikasiky asanao, hoe efa mihira ty asanao sa misy asa ankoatran'io? Izy ty zany fa natao fitadiavana, fa tady vola de fa ity fogna zegny ny maseho. De efa misy firy zay hiranao tafarany nazahoanao loka tamin'ny Copier-Coller? Efa misy 12, 12, fa enina, fito zegny zao le misy vidéo. Ino aby titre-ny izy de efa disponible amin'ny YouTube? Dimy zany zao le disponible amin'ny YouTube fa roa zegny nouveauté atsy ho atsy. Tamin'ny fotoagnan'ny Copier-Coller 2015 igny zay nandresanao anjara, de tafarany tamin'ny fotoagnan'ny Copier-Coller efa nisy feo nandeha hoe tsy mifagnaraka anareo sy Black Nadia. De tsy mifagnaraka koa anareo sy le Black Nadia, Copier-Coller Black Nadia avy Toliara. Mety marigny zay sa? Ya, marina zegny le izy fa hitantsika jiaby nandeha tamin'ny journal regny bokany le zava-nisy, fa taty afara zany zay efa nilamina fa miresaka tsara fa tsisy tsony disadisa zegny fa lasa. De avakeo koa mikasika le copie-coller zegny tsy ary misy fa mety tsy haon'olo mandeha amin'ny ambadika akagny fogna donc hoe copie-coller Black Nadia zaho sy le copie-coller Black Nadia Tuléar hoe miady, tsy ary misy. Ary nareo karaha io mbola misy fiaraha-miasa amin'ny TV Plus jusqu'amin'izao sa rehefa tapitry copie-coller de samy vita eo? Nitohy ihany ny fiaraha-miasanay ka teo amin'ny alalan'ny matraquage, de mifagnampy akeo amin'ny resaka isaka copie-coller zegny tsy maintsy invité fogna zay, de karaha hoe fa karazan'ny fiaraha-miasanay zegny, fa amizay fotoana zay ndrekany le zay jiaby fa tafavoaka tamin'ny copie-coller le fa manana hiranay fa tsy magnano hiran'ny olona nanaovanay copie-coller fa samy magnano hiranay le maha izy anay mihitsy. De manakory zay programme-nao amin'ity taogno ty? Ya, maromaro zegny tany andehananay amin'ny taogno ty, hagnano tour Madagasikara zay fa ny efa raikitry le efa marindriny zegny atsika akao Sainte Marie fa miomana koa atsika Nosy Be. Ary raha ohatra misy olo te hangala Espérance, te hiara-hiasa amin'ny Espérance de ino contact azahoagnanao na iza no tokony contacter-na? Raha te hiresaka mivantana amin'ny Espérance de Espérance ihany no contacter-na de efa mahazo anazy mivantana ny. De amin'ny alalan'ny téléphone sa Facebook? Amin'ny alalan'ny téléphone 032 92. 880 59, de Facebook Tine Janiki Espérance. Ya, misaotra anao namaly fanontaniana jiaby napetraka taminao, Espérance. Teninao farany ho an'ny mpanaraka fandaharana? Ya, de misaotra betsaka atsika jiaby, anare zoky, zandry, ray aman-dreny, surtout nare le magnanatra, magnamia conseil, tegna ilainay izy zegny satria fiaignana ty boka tsy vitan-tegna raika, ilain-tegna namagna fogna izy. De isaorana betsaka anare zegny nampita fa hiarina zegny amle tsy mety jiaby. Avake koa amle nare mivolagna hoe miala ambadika ny Black Nadia, takona anao magnano talenta, misaotra betsaka atsika fa efa miezaka zegny miala amin'ny zegny, de ho hitantsika ake zegny le fivoarana fa efa ho avy, de misaotra betsaka. Koa zay tompoko lahy sy tompoko vavy niarahantsika tamin'ny Espérance, misaotra anao nagnaraka hatramin'ny farany, veloma tompoko. Veloma.